manontany tena angamba ianao hoe fa maninona no natao hoe herisetra teboka no anaran'ity fandaharantsika ity? Ny teboka dia milaza hoe tapitra hatreo, ok izay ny herisetra. Niakatra ny tahan'ny herisetra nandritry ny fihibohana. Izay mihitsy no antom-pisian'ity fandaharantsika ity. Ny fandaharantsika izay mandeha isan-kerinandro, ny asabotsy amin'ny dimy sasany ao amin'ny tvm, ny alahady kosa amin'ny enina hariva ao amin'ny TV Plus, afaka arahanao tsy tapaka ihany koa eto amin'ny pejin'ny Herisetra Teboka. Eo olo ato ma. Hey! Ino fomba raha ataonao ato? An? Magnino ato anao? Efa vonona ao sakafonao fa nampirina lamba vetivety fotsiny. Ka ino ro? Atody fa tsy ampy le vola. Antody? Zay rô mba vidinao vola jiaby ameko anao rey. Ka tsy ampy ange dada ny vola omenao e. Za tsy mahay zay fa za mila rô masiro, za mila rô tsara. Azonao? Fa be da be ny dépense le vola Za tsy koa tsy ampy. mila mamalivaly fa ah! Za tsy manjary, tsy makarakara vady. Za kosa ve efa manasa ny lambanao, mikarakara ny zanakao ato an-trano ao dia efa inona daholo no tsy ataoko. Za vadinao, azonao? Za mi-commander anao, za magnano, za mandidy anao an-tragno ato. Za mamelogna anao. Mazava aminao zay? Ok zay ny herisetra. Ino koa moa io? Teboka mangamanga ino io? Ok zay ny herisetra. Ahaliana anao ny fandaharana satria hisy lohahevitra valo ho velabelarintsika mandritry ny Roa volana be izao, izany hoe roa volana isika hiaraka amin'ny fandaharana herisetra teboka foana isan-kerinandro. Hiresahantsika izany ny herisetra ara-batana, herisetra ara-tsaina, herisetra ara-bola ary indrindra indrindra ny herisetra ara-nofo. Raha ohatra koa ianao sanatrian'izany tratran'ny herisetra dia ho atoronay anao hoe aiza no tokony ho aleha, inona ny zavatra tokony hatao. Inona ary hoy ianao no mahasamihafa an'ity fandaharantsika ity amin'ny fandaharana rehetra? Afaka mandray anjara, ary tena mandray anjara mihitsy isika mpijery any an-tokantrano any, voalohany indrindra amin'ny famelabelaran-kevitra, ny faharoa, mandefa fanontaniana nareo aty aminay dia ezahanay ho valiana izany, ary ny fahatelo, hisy kilalao an-tsehatra na sketch hifaninanantsika Any amin'ny faran'ny fandaharana, any amin'ny fahavalo any no fantatr'tsika hoe iza no maharesy. Ndao ary e! Raha ny androany dia hiresaka manokana isika mikasika ny VBG na ny violence basée sur le genre na ny herisetra mifototra amin'ny maha lahy na amin'ny maha vavy. Noho izany indrindra dia manana vahiny ny fandaharana, tsy iza akory fa i Havanirina Georgette Emilienne, talen'ny fampiroboroboana ny vehivavy sy ny miralenta. Mandroso ianao! Faly miarahaba anao. Faly miarahaba anao dia miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana ihany koa. Tsy mifandray tanana aloha tsika fa mbola Iray confinement metatra. zao. Mipetrapetraha re. Ie, misaotra indrindra. Tonga soa eto amin'ny fandaharana Herisetra Teboka. Misaotra betsaka. Ie, tato ho ato ohatry ny heno foana izany hoe genre izany. Sao dia afaka azavainao kokoa amin'ny mpijery hoe inona ilay genre satria nareo ministera mponina ao no tena manam-pahaizana momba an'izy io. Misaotra betsaka tamin'ny fanontaniana. Ny genre moa izany dia ny maha lahy sy ny maha vavy an'ilay olona anankiray. Matetika izy io afangaron'olona ilay fananana sy ny fanehoana ny maha lahy sy ny maha vavy. Ny fananana moa izany dia efa misy voazagnahary, izany hoe amin'ny maha lehilahy anao sy amin'ny maha vavy anao. Ohatra ny hoe misy olona teraka Dia inona ny zanany, lahy kely na vavy kely. Fa ny fanehoana ny maha lahy sy ny maha vavy izany no misy fandaminana ara-sosialy dia ny kolosaina sy ny fiarahamonina. Dia ohatra amin'izany ihany koa ny anjara toeran'ny lehilahy sy ny vehivavy izany dia mametraka ny hoe ohatra hoe loko. Loko izao an, rehefa lahy kely izy an, dia manga, fa rehefa vavy kely izy an, dia mavokely, ohatran'izay. Dia ny maha samy hafa anazy fotsiny izany an, voazagnahary amin'ny maha voazagnahary anazy izay an, tsy azo ovana, fa ny eo amin'ny maha lahy sy ny maha vavy izany an, dia miovaova iny an, araka ny fametrahan'ny ara-piarahamonina azy. Nazava tamiko momba ny genre enga anie ka nazava tamintsika tany an-tokantrano tany ihany koa fa matetika isika rehefa miresaka an'io genre io na ny maha lahy na ny maha vavy moa izany amin'ny teny malagasy dia misy ihany koa ny stéréotype izay eo akaikikaikiny eo ihany izay hoe fomba fanehoan'ny fiarahamonina an'izay maha lahy sy maha vavy izay. Sao dia mba afaka hazavazavainao anay hoe ohatrohatry ny ahoana ny fandehan'izay? Ie, misaotra betsaka. Ny fomba fanehoan'ny fiarahamonina ny maha lahy sy ny maha vavy izay izany tena hitanay hoe mizara efatra manjava tsara dia ny amin'ny lamina ara sosialy otrany entina hisinjarana ny andraikitra ohatra ny anjara asa heverina fa tokony ho ataon'ny lehilahy na ny vehivavy dia eo ihany koa ny endrika fifandraisana izay mampiseho ny fanoherana misy eo amin'ny lahy sy ny maha vavy dia ny fanehoana ny ambaratongam-pahefana izay tena mampiseho ny tsy fitovian-jo eo amin'ny lehilahy sy ny vehivavy, dia ny fahefatra farany, ny fomba entina maneho fa maneho fahefana ohatra hoe eo amin'ny resaka sahala sahala-taona izao, na koa hoe ny anjara asany sy ny anjara toerany eo anivon'ny fiarahamonina sy ny finoana, ny fivavahana, ny fomban-drazana. Hanome ohatra kely aho, ohatra ny hoe Amin'ny resaka hoe fampisongadinana ny lehilahy ohatrany, na lehilahy zokiolona io izany na lehilahy retraretra, na hoe amin'ny resaka hoe lehilahy izany ny ampianarina dia ny vehivavy mizanona, na koa hoe ao an-tokantrano misy ny anjara andraikitry ny lehilahy dia anjara andraikitry ny vehivavy. Hoy! Voaray aho! Dada! Ino? Voaray ny asa? Zay mampitabataba anao kara olona adala antragno ato io zala. Raha kara zay? Ka asa mety be amiko. Nanambadiako anao karakara za, amelogno za, amelogno zanakatsika aby reo. Anio miasa koa anao. Ka za nge mba te hivoatra ohatry ny vehivavy rehetra e! Non! Tsy mahazo miasa anao. Azonao? Ato an-tragno ato anao. Non! Ato an-tragno ato anao, anao tsy mahazo miboaka. Sady mba Tsy mila maregny feo za. Anao voneko. Afaka manampy anao koa ne za amzay. Za lehilahy tsy azo maregny feo mangina zalahy ah! Fa hoe ato an-tragno ato anao tsy mahazo miboaka ato. Raha jiaby an-tragno ato tsy vitanao ke ndeha hiasa ndeha hiasa. Tsy mahazo. Feno tsara izay fanazavana izay. Sao dia misy hafatra ary avy any aminao Ramatoa Tale a, ho an'ny ho an'ny Malagasy iray manontolo, tsy ho an'ny lehilahy ihany a, tsy ho an'ny vehivavy fa ho antsika rehetra ihany koa. Ie, hafatra moa izany e, isika izao agnatin'ny fihoboana dia mba manentana antsika izany mba tsy hanao herisetra indrindra ny ao an-tokantrano ao, ary raha sanatria moa ka misy ny herisetra ka niharan'ny herisetra izany ianao dia aza misalasala izany miantso ny laharana maimaimpoana 813 fa vonona handray anao izany izahay. Izao indray tsika dia handray an'i Andy Mialy, tsy iza akory izy fa psychologue, hiaraka amintsika isan-kerinandro eto amin'ny fandaharana Herisetra Teboka. Tonga soa! Misaotra indrindra, faly miarahaba ny namana Laura dia faly miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana. Ie, tsy mifandray tanana aloha tsika fa mbola ao anaty fihibohana, hajaina ihany koa ny iray metatra. Marina mihitsy izany. Mety mieritreritra angamba tsika any tokantrano any hoe inona moa ny idiran'ny psychologue amin'ny resaka herisetra? Sao dia afaka azavainao kely ny mpijery izay? Ny idiran'ny psychologue izany amin'ny resaka herisetra dia ny vokatr'izany herisetra izany, ny takaitra avelany sy ny olana apetrany izany dia mety miteraka tsy fanjariana eo amin'ny fahasalamana ara-tsaina, ara-moraly ary ara-psikolojika ho an'ilay olona iharan'ny herisetra. Mety miendrika tsy fahatokisan-tena izany ary mety tsy hahavita handray an-tanana ny fiainany intsony koa ilay olona fa miraviravy tanana. Mety manana fiforetana anaty izy dia tsy afaka mivelatra intsony amin'ny manodidina azy ary miaina fijaliana tanteraka izy, manjombona tanteraka ny fiainany i Laura ary tsy misy fahazinana io zavatra io. Dia eo indrindra izany no miditra an-tsehatra ny psychologue, izany hoe manampy an'ilay olona izy izany mba handray an-tanana ny fiainany indray ary ohatran'ny hoe hitantana azy izany mba hahitany lalana hivoahany amin'ilay maha teritery azy eo amin'ny fiainany. Izany hoe fanampiana, fandraisana an-tanana izany sy fitantanana an'ilay olona izany no tena zavatra ataonay. Izay izany ilay izy amin'ny lafiny anankiray. Amin'ny lafiny anankiray kosa anefany dia miasa koa izany psychologue eo amin'ny ara-tsosialy. Satria izany ny fiainana manko dia fianarana. Izany hoe ny zavatra hitan'ny maso ihany izany no lasa modely averina. Ka raha ohatra izany eo amin'ny fiarahamonina misy ray aman-dreny eo amin'ny fianakaviana eo amin'ny tokantrano anankiray misy ray aman-dreny na le ray na le reny masiaka, mahery setra, mahery fiteny, mahery fihetsika dia mety hianatra an'izay ihany koa izany le zanaka na ireo mpiara-monina manodidina. Amin'izay fotoana izay izany lasa ohatran'ny hoe herisetra ara-piarahamonina mihitsy izany hoe lasa modelim-piarahamonina mihitsy izany ilay herisetra. Dia mila miditra an-tsehatra izany ny psychologue amin'izay fotoana izay satria manjary lasa ho fanaon'ny olona izany ity herisetra ity. Hum. Ny anah fanontaniana tena manitikitika anah hoe. Rehefa ohatry ny ahoana ny ady anankiray no azo lazaina hoe izay kosa efa misy herisetra e? Tsara fipetraka mihitsy izay fanontaniana izay satria matetika be ny mampifangaro azy. Fa lazaina izany fa herisetra izy rehefa misy finiavana manokana mihitsy avy any amin'ilay maneho an'ilay herisetra mba hanambany an'ilay ankilany, hampihorohoro, hampitahotra, hampifararemotra azy izany. Rehefa misy izany izay zavatra izay dia azo lazaina hoe ao ny herisetra. Fa na izany na tsy izany aza, mety hoe tsy voatery fipoahana ny ivoahany fa mety hoe fomba fijery fotsiny, na mety hoe teny kely mandeha fotsiny dia mety mankarary sy mandratra tanteraka an'ilay iharan'ny herisetra. Izany hoe kely dia kely izany no ahafantarana hoe herisetra io fa io izany ilay tsy mahatonga saina an'ilay olona hoe hay izany efa ao anatin'ny fanandevozana, efa ambaniana, efa hitsakitsahana. Na mety hoe teny kely mandeha fotsiny dia mety mankarary sy mandratra tanteraka an'ilay iharan'ny herisetra. Izany hoe kely dia kely izany no ahafantarana hoe herisetra io fa io izany ilay tsy mahatonga saina an'ilay olona hoe hay izany efa ao anatin'ny fanandevozana, efa ambaniana, efa hitsakitsahana. Fa lazaina izany fa herisetra izy rehefa misy finiavana manokana mihitsy avy any amin'ilay maneho an'ilay herisetra mba hanambany an'ilay ankilany, hampihorohoro, hampitahotra, hampifararemotra azy izany. Rehefa misy izany izay zavatra izay dia azo lazaina hoe ao ny herisetra. Tena za volagny Fa zegny na e. izany na tsy izany aza, mety hoe voatery fipoahana ny voany fa mety hoe fomba fijery fotsiny na mety Kay hoe karaha jiaby ataoko zegny herisetra jiaby io. Hum. Mbola ho idirantsika lalindalina kokoa moa ny momba ny karazana herisetra any amin'ny fandaharantsika manaraka any fa aza misaraka aminay isan-kerinandro. Fa izao, raha aminao manokana amin'ny maha psychologue anao, ohatran'ny tsy dia tena ao anatin'ny soa toavina sa tsy dia tena ao anatin'ny maha malagasy ilay hoe manantona psychologue, inona no mety sakana hitanao hoe tena tsy sakana lehibe tsy andehanan'ny olona mandeha mankaty aminay psychologue? Tsara be mihitsy ny nametrahanao an'izay an, satria ilay fiteny hoe adala moa izany dia tsy azonay ampiasaina intsony mihitsy ato amin'ny tontolon'ny fahasalamana izany ara-tsaina. Satria ohatran'ny hoe misy endrika herisetra, ohatran'ny misy endrika izany ohatran'ny hoe fanondrotondroana na misy ohatran'ny hoe fanambaniana olona anankiray izany ilay izy dia tsy afaka ny hampiasa an'ilay fitenenana hoe adala izany aloha izany. Kanefa na izany ara i Ramalala hoe tsy fahatomombanana ara-tsaina na tsy fahasalamana ara-tsaina na fahasembanana ara-tsaina no tiana lazaina amin'izay zavatra izay. Nefa tsy tokony ho afaka ny hanantona psychologue mihitsy izany raha olona ao anatin'izay hoe tsy fahatomombanana ara-tsaina izay ry Laura. Noho izany izany mazava be hoe tsy olona very saina izany na olona amin'ilay ataontsika hoe manana fahasembanana ara-tsaina no manantona psychologue fa olona tena afaka miresaka ara-dalàna ary mahafeno ny fepetra amin'ny fahasalamana ara-tsaina. Zay zany, dia miandry anareo zany Ondimialy an, hiaraka hifankahita aminareo any an-tokantrano any ihany koa. Ye, zay aloha ny androany an, hifankahita indray tsika amin'ny heriny eto amin'ny fandaharana Herisetra Teboka. Misaotra anao. Eny ary e, misaotra betsaka ô. Humm! Tsy haiko tsy voatery olona adala zany mandeha psychologue reny e! Ie, tsy voatery olona adala vao manantona psychologue ka. Tiako be lah dada ry mba mora mahay mandray lesona ohatr'izany. Hum! Hohanintsika e? Humm! Za mavozo be. Sao fo za ataondreo piqûre tonga any. Etsy am-pamaranana dia entanintsika rehetra hiantso ny 813 na ny 813 raha sanatria ianao tratran'ny herisetra na koa ianao vavolombelon'ny herisetra dia miteny ianao hoe herisetra teboka na hoe avy amin'ny fandaharana Herisetra teboka. Aza adino ary ny fotoanantsika amin'ny heriny androany hiresahantsika momba ny violence sexuelle sy ny violence physique na ny herisetra ara-batana sy ny herisetra ara-nofo ka raha manana fanamarihana ianao na manana fanontaniana na manana témoignage ihany koa dia alefaso amin'ireto adiresy manaraka ireto fa horesahantsika amin'ny heriny androany. Izay ary, amin'ny herinandro!